Araka izany rankizy a, ny fiombonam-po amin'i Jesoa dia mila fifantohan-tsaina goavana. Ary izany fifantohan-tsaina goavana izany dia hita taratra rehefa amin'ny lamesa. Isaky ny inona moa tsika mamonjy lamesa? Noho izany, rehefa ao am-piangonana isika dia tokony hifantoka tanteraka ao anatin'ny izay fiangonana sy izay lamesa atao izay ny saina aman'eritreritra ary tsy ilaina ny fihinankinana-kanina ohatra, mihinankinana biscuit, mihinankinana mofo ao am-piangonana fa mila mifantoka saina tanteraka. Misy mihinana biscuit sa tsisy mihinana biscuit any am-piangonana? Misy! Mety zany sa tsy mety? Tsy mety. Hitanareo zany, tsy mifantoka loatra ny saina aman'eritreritrareo. Tokony hifantoka saina tanteraka amin'izany Jesoa izany tsika rehefa ao am-piangonana. Ilaina zany ny fahendrena tanteraka mba ho azo antoka ny fahombiazan'ny lamesa izay atao. Ny ao anatin'ny lamesa ihany no misy fanamasinana ny Eokaristia. Ee, ary izany dia ilaina ho an'ny fiombonam-po amin'i Je. Soa. Izay mihitsy, ary dia ilaina tanteraka ny fahendre. Tiana. Allô. Avia ianao aty. Nangalarinao ny volako. Volanao inona? Tany amin'ny banky teo. Banga be ny kaontiko ao. Volanao any amin'ny banky no misy maka dikina ny idirako amin'izany. Zay kay mody anontanintanianao ny kaontiko a. Misy angalaranao ny kartako. Tsy naka an'izany tsika. Mangina sao tapaka lalan-dra io. Avia ianao aty. Mpamosavy malemy. Raha ohatranao daholo angamba ny olona dia efa tsy atonina intsony ny afobe. Raha tsy hoe hanao annexe angaha. Fa misy inona eny? Nangalarin'ity aladala io daholo vola tany am-boany. Mety. Neny a! Za naka an'izany vola izany fa tsy tia ary. Dia naninona ianao no tsy niteny? Ka nila namaika tany am-pianarana ilay izy nefa neny mbola tsy teo dia tonga dia nalaiko. Alana hoe andry angalorana izy e. Ary iny izy zao. Tsara vidiako izy rehefa mikaly dessin iny e. Ary manam-bola nareo a! Ianao ihany ange no mivoaka ny trano tsy mitondra vola mody eo. Ka mbola tsy mipoaka ny seza ry neny fa raha mipoaka io tsy maintsy mitondra ny bandy e! An! Za zao saika mivoaka kely tany aminao tany. Tsisy vola aty. Vola écolage Mikaly sisa ny ao sady voaroaka izy raha tsy mahavoaloa écolage. Ka tsy aleo zany écolage zany aloha ahodina kely. Ianao ve adala e! Tsy hainao ve hoe voaroaka izy raha tsy mahavoaloa écolage? Zaza mbola tsy tokony hianatra koa rangahy io fa io simba ny sainy io raha dia mibonera ohatry zao izy no tonga dia ampianarina. Aleo zany vola zany aloha asiako aloha, aleo hizakanao repos kely. Aza mitapitapy ry Mahery a! Aiza e? Ohatran'ny mba tena naka fandeha andro mihitsy sipa fa ohatran'ny handeha hiodina kely. Eto aty iny fa tsy indray ny hahatezitra amin'i Neny eo a. Allô, aiza ary nareo zany e? Koa tiako atao ange ny revy miainga any e. Sipa tsisy fandehany mihitsy koa aiza ary tony zany. Tany ankizy za ry mendrika mba hividiano fanafody kely azafady e. Ary naka vola tato nga ianao? Ie. Nilana tany am-pianarana tamin'ny maraina. Hay. Aiza e? Rabôfy, sao dia mba tokony hahazo fandeha ihany koa ny sipa sa hoe ahoana? Ataonao inona vola? Hisotroana toaka? Zay, zay, zay le kôsy zay. Leoko miala fa tsy. Tsy mivoaka eo ianao. Fa ahoana le? Sipa zany tsy hanao fiainana an! Diary. Renindringa io miteny an-dry io e. Ka ohatran'ny tsy reveko zany ny ahy le kôzy e. Fa maninona zany rehefa hoe raha mendrika manao ny ataony tonga dia tsisy be tsisy qu'est-ce qu'il y a fa rehefa raha diary zany manao ny ataony tonga dia mimenomenona ohatr'izany nefa vao teo izaho zao nangalatra 100 mille. Ka ataovy izay ataonao fa za koa efa leo miteny anao. Nanga zanaka rangahy ianao ah! Le bota be ty! Obèse! Diary a! Fitifidio ny vavan-dry a! Raha manino manino neny io dia ndry ny voa voalohany indrindra. Tsika tsy voa! Sur. Neny a, taty vidiako ilay fanafody. C'est joué long, attention. La passe est précise. Quel fait du bien cette interception. Zay olona mirevy ny ato fa nga zay manampitavanareo any kare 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 any za manapaka revy koa tsara nga fa tsy inona azy ty. Fa mba mirevy ohatranareo daholo ny olona fa tsy mitabataba. Ka de aninona nefa? De aninona? Mandroso frère. Misaotra anao. Petrapetraha. Ie, atao. Inona zany ny fanampiana angatahanao? Ah, iny e, araka ny efa voalazako anao iny zany le izy, raisinay daholo zany zay misy e. Na fitaovam-pianarana, na fitafiana, zay misy e, tena raisinay an-tanandroa daholo mihitsy. Nga moa ato aminay misy an'izany? Nga moa hita fa na vola koa aza vao mainka anie tsara e. Raha ohatra ka zay no misy. Ah, frère. Frère. Eh, salama fa misaotra manao ahoana mendrika. Bon. Ah, tsy de misy fa araka le resaka nifanaovantsika iny de tonga mba le angataka le fanampiana am'izay misy aty aminareo. Dia tena manomboka sahirakirana mihitsy zay ao zao. Ie, zany Andry a. Mila ampiana ny ankizy fa mampalahelo. Tena marina moa zany frère mandresy no tena mampalahelo e. Totitoto mihitsy izy mitady fanampiana ho an'ireo ankizy ireo. Fa vola angamba no azoko anampiana anareo. Tena efa aminay aloha tena efa zava-dehibe mihitsy zany e. De anjaranay ny mandrindra an'le vola rehefa avy eo hoe inona no tena laharam-pahamehana kokoa aminay zany le tsy ampy indrindra eo. Fa misaotra mialoha anao. Fa aloha angamba nataoko daholo ny taratasy ilaina amin'izany a. Dia raisina aloha eto ny lelavola. Ay. Fa mila manao demande marina ianao a. Ay, ka tsy maninona raha ataoko eto zao le demande? Ah, tsy maninona ka. Afaka. Izany ndre fa ankibo anie tsy mba lamosiny e. Za tsy hihinanako. Makalaka ndray poposy. Oviana ihany aloha ianao ilay hiseho any aminay. Ka tsika ndray tsy maintsy miseho any foana rehefa tena tonga ny fotoana. Tsory fotsiny rangahy rehefa tsy tia anay ianao a. Lasa mandany andro anahy fotsiny. Aiza kosa moa rehefa hoe tsy miseho ve dia hoe tsy tia. Ka inona nefa mbola mampangataka andro anao e? Koboje, tsy aleo ve aloha mba mifampizaha toetra kely e? Satria raha vao tena tsy ampy anie le fizahan-toetra tonga de any anatin'ny tokantrano tonga de kobo be mihitsy hoe tsy ampy fialam-boly zany e. Za tsy ataonao an'izany ry Mahery a! Za tsy ataonao kilalao ohatr'izany fa rehefa tsy tia anah ianao dia aleo ny farany. Tsy atao an'izany kosa le revy fa rehefa mba samy mba mihinam-bary de mihinam-bary an! Fantatranao ve ny fanaovana hadalana ry Diary e? Dia haninona ary e? Orana sahala vandra. Ity tena zaza tsy misy ilana azy mihitsy. Sigara no tena ilaina be a! Nga tsika misy tension le an! Zany ny entana raha hidoza e! Voafelako ny tamaina eo anao a! Tsy bava resahana. Ah vale. Allo. Nataon-dry inona indray moa neny iny ry Diary? Ramatoa mianiany fiainana be. Misy indry saina. Be menomenona be. Atao hoe tsy ampy fialamboly. Sady efa miteny an'itony an! Ataovy ihany fa hanahaka an'iny ramatoa iny tony raha zao no mitohy. Hiakatrakatra tosi-drano tsisy dikany. Ka nataonao ihany mahatonga anazy ohatran'iny. Inona koa no idirako amin'ny hadalana e? Fiarovana anazy amin'ny ditrany ko. Nga moa iny mampahendry anazy? Vao maika ianao mampirisika anazy amin'ireny. Miandry aho. Fitiavako an'i Neny matoa za miaro an'i Diary eo imason'i Neny. Sa tianao ho tapaka lalan-drà koa Neny? Dia tsy ho hendry mihitsy ary iny raha izany. Mihezakezana ihany ity raharaha mahazo anareo ity fa na nareo tonga dia mifandamina amin'ny mpitory fa raha vao alefa io mpitorinareo dia midoboka. Fa tena tsy mba misy azo ifanambadana mihitsy ve izy Rasefo fa tena na zay ary anie ohatran'ny sahirana be hitady an'le fandehany amin'izao nge. Zaho aloha e. Le fiteninao aloha amboary fa tsy fanaovana fitenina jiolahimboto ohatr'izany aty. Ok Rasefo. Fa ohatrinona moa izany ny fandeha ny tadiavin'ilay olona Rasefo a? Zao mandroso aty amin'ny birao aloha nareo. Aty miresaka an'izany. Mandroso nareo. Ka zao, araka ny anaty taratasy fitorian'ilay olona, dia mitentina neuf millions d'ariary ny valeur ny zavatra nopotehanareo tao. Oka kosa letia e! Kôzy a! Fa raha maheno an'izany Rabovina to dia sûr fa gli. Tena zao Rasefo ô! Tena aleo rangaha fa hitady an'le vola io zany zay dia aleo zay hifampiraharaha amle olona rehefa avy eo. Zao anefa, tsy maintsy ataonareo an-taratasy ny zavatra izany fa tsy am-bava fotsiny. Zay? Sur. Zay? Trois. D'accord. Oui, je vais demander à ma secrétaire de vous envoyer un email de suite. Il n'y a pas de souci, d'accord. Je vous en prie, monsieur le ministre. Bonne journée. Ahoana? Eo moa ndry fa rava sady. Tsika ary androany misy rendez-vous amin'ny dokoterako. Hay marina moa Saika hadino. Tonga dia andeha tsika. Chérie, nahoana raha tonga dia aroso ny raharahantsika? Mbola tsy te hiditra amin'izany aho. Tsy aleo ve aloha vita mihitsy ny traitement? Hum? Ka izany anie chérie afaka manaraka iny e. Angamba voatery hoe vita ny mariage dia efa hiteraka tsika. Aleo aloha tsika mifantoka amin'ilay fitsaboana tena mihitsy ka. Andriana hoa tiako foana e. Hum? Sady inona mampatahotra an-dry an'izany mitsabo tena izany e? Humm, aleo miandry aloha ka. Sady raha ohatra ka manambady aho dia neny irery dia diary anie tsy afaka tenena e! Iza no hikarakara an'i neny eo? Eny ndray ary ko. Aleo handeha sao dia taraiky. Dia ahoana tokoa moa izany hozy ny dokotera ry Mendrika? Hanao traitement izay sy Andry. Fa araka ny fanazavan'ilay dokotera aloha ohatry ny hoe enim-bolana aorianan'ilay fitsaboan-tena izay vao afaka mametraka zaza. Dia ho hita eo indray aloha izay vokany. Ah, tsara kosa izany ka. Dia ahoana hozy i Andry amin'izany? Inona moa ny ataon'i Andry eo? Atao aloha ny fitsaboana tenenin'ny dokotera dia tsy hay hoe ahoana indray na ahoana ko. Endrasana indray aloha. Tsy maninona fa izay mahasoa ataon'Andriamanitra e. Fa izao ry Mendrika saika adinoko tokoa fa azafady fa misaotra betsaka tamin'ny fanohanana ny fangatahana fanampiana nataonay tany am-piasana an'i Andry fa tena nahomby ilay izy, misaotra indrindra anao. Tsisy fisaorana ka. F'efa nalain'i Frera zany le vola? Aa mbola tsy azo ny vola fa andeha ho any mihitsy aho io zao andeha haka fa any am-piasana any Andry any ny fotoananay. Zany ve? Aa. Ary averiko hoe tonga dia any amin'ny banky anie le vola no alainao e. Hum. Any am-piasana tonga dia ataonay satria espèce no omeny any. Hay tsara kosa izany ko. Mieritreritra hoe aleo tonga dia mandeha izao fa Sao dia lasa mampiandry be azy ao indray ka manjary mahasosotra. Ay, misaotra nitsidika. Aleo fa ateriko frera e. Ndao ary. Mandeha inona moa izany frera? Mitondra fiara aho. Ay, Aiza e? Allô. Tena faly vavaka direct a. Tena misy fandehany alain'le frera an'i Tony any amin'ny andry zao. Vérifier rangaha sao dia mba azo endasina ihany a. Si za maka anao rangaha. Miarahaba anao Monsieur Yandy. Ie, salama tsara fa tena. Niova mihitsy izany fiakanjonareo izany. Tsy, tsika ndray tsy maintsy mba kolikoly manaraka ny fiainana. Fa ahoana ry zalahy, angaha io tsy afaka mihetsika mihitsy e? Tsy tena ohatran'ny misy voa ao anatin'io frera fa tsy afa-mihetsika mihitsy io a. Ary maninona raha andao atosika e? Tsy valaka be tsika, tsy afaka manosika an'io mihitsy zao tsika fa valaka be. Efa za zany maika be mihitsy ange za ry zalahy fa tadiavo ze ho vahaolana e. Ataoko fa tsy ho avy anie nareo e. Ah, tsy maintsy tonga tsika fa zava-tsy importance be amin'ny fiainantsika mihitsy. Ah le izy nefa no mankaoka. Ay, haka an'iny mihitsy ny anton-diantsika izao. Ay, misaotra betsaka monsieur ihany ka. Tsisy taratasy ataontsika sonia ve ao? Ay kosa, tena okay ary e, misaotra anao. Misaotra betsaka e. Mandra-pihaona mihitsy ihany a. Misaotra indrindra. Tena merci ry zandry fa tena vita ny mission a! Milay e! Fotoana zany ny mpandeha anay an-trano ity. Tena amboarina ny lay zany fa tsy teint. Tena ohatran'ny efa mipehatsika le fandehany tany amin'ny ray andry a! Le fandehany ahoana moa zany? Tena le vola zany tonga de efa namboarin'ny bandy tena efa nalaiko tany e! Ose, volan'ny ankizy sahirana ange iny e! Ka azonao tsara fa le bandy koa nge mbô sahirana amzao fa enao kody sôtany tsy kôpy mitsy enao zany. De zany se ve ry Mahery no nisoloky ahy naka ny vola tany amin'ny monsieur Iandry e? Ka le izy ary ohatran'ny efa nisy lalany le izy fa inona tsony moa no omeko an'itony eo fa nareo akory tsy. Mba matahora ry se an'Andriamanitra ry Mahery a! Mody ô! Mody ô! Ahoana ny anao frère? Manahoana ô? Manahoana? Saika hitady an'i Mahery aho. Mbola tsy ao izy. Fa inona tadiavanao anazy? Izany mantsy fa nifanao fotoana izay dia tsy tonga mihitsy izy dia tonga dia nankaty. Azafady aloha e! Sonia ny anarako. Sipa Mahery aho. Sipany? Ie. Hay ianao izany ilay Eva? Ianao ilay anabavy miara-mipetraka aminy e? Dia ity izany ilay zanakao? Eny fa izy. Hay izany no notantarainy taminao? Ie. Efa ela nareo sy Mahery no niaraka? Efa elaela ihany aloha e. Fa izy kia maditra be a, sady tsy matotra mihitsy. Izy aloha izany mihitsy e. Sady neninay ary efa miteny aminy foana hoe efa tokony hiseho amin'izay, dia izy milaza mbola tsy vonona. Mandroso aloha ndry raha hiandry anazy e. Aleo aloha akia za handeha fa sao dia ela be izy a, sady za mbola maika. Mandra-pihaona a! Mandra-pihaona. Ao fa faraka izy efa tonga eo. Ie. Aiza e? Allo? Allo mba hifampikôzy kely Rabôvy a. Dia izany ve ny fomba firesakao amiko? Ary tsika sy Neny aloha mba hifampiresaka kely e. Haingana ianao fa maika aho. Tena marina zany misy blème le sipa e. Tena mba mila fanampiana kely. Hum. F'inona indray ny hadalana nataonao tany inona? Izy aloha tsy hadalana. Io zany tonga dia resaka hoe fiavotana amin'ny fiainana e. Dia mba mila fandehany kely le sipa. Aiza ilay hitaky vola ko manina ianao raha miasa? Ampikozy vato indray a. Manahoana dada. Tsara, manahoana ty? Tonga teo Sonia nitady anao. Sonia, tena misy blème indray any am-piasana any. Aza mihoatra ahoana? Angamba ianao tsy mipetraka amin'ny anabavinao indray. Aza mirediredy ry vava tsy. Mitaraina mihitsy ilay zanak'olona amin'ny ataonao. Dia oviana hono ianao no hiseho any aminy? Zay ilay tsy reveko miresaka aminareo zay. Fa maninona raha mena ilay sipa dia zay. Fa ianao ve tsy mahay teny gasy e? Tsy manana aho. Ka maninona raha amidy any ity trano ity dia samy miala e? Fa iza moa ianao ny handidy azy hizara amiko ny tranoko a? Zanakao tsika a! Sady io nge Rabofy tsy hanaraka anao any am-pasana e! Io zany raha vao gli eo ianao tonga dia seraiko io, avadiko chiffre. Ha? Ny hahafaty an'iny izany no tena tadiavinao a? Otsôty zany an! Dia zany ve ry Diary? Zany mba fomba fitiavanao ahy zany? Ha? Mba be cinéma Rabofy a! Omeo fanafody aho. Mba be fampisehoana io. Aiza e? Allô? Allô? Angaha lasa misy standardiste indray mendrika ankehitriny e? Dia tongava aty nareo izao fa misy blème be aty an-tanàna. Manondrana indray rabofoko. Mihetsika indray ny androbeany. Sady tsika matahotra an'ireny a. Sao mifindra. Eh eh eh. Miala be amin'izay an. Efa zatra ny adalanao ny aty e. Aza manimba ny santé maka rangaha fa tsy bandy ve tsy hanala e. Petraha tsara fotsiny ianao. Manomboka leo anao ary Mahery a. Ka raha leo nefa ianao dia haninona? Iza tsony koa ny hitia anao sipa efa niteraka ohatran'io? Zao fotsiny le izy a, raha mbola manana an-dRamahery hoa ianao a, petaho ianao tsara ry neny a, an. Nisy zavatra nanaitra azy nga teo? Inona ry Diary ny zavatra nisy teo? Tsy goboko a! Izy efa nizaha karatra be aho niditra teo. Dia io izy efa mampitovy be io. Izao e! Mila filaminana amin'ny mararintsika dia araho tsara ny toromariky ny fitsaboana dia raha misy mampiahiahy anareo dia antsoy an! Zay an! Dia aza ilana olona mihitsy eo akaikiny. Miandry aho aty vetivety izy. Ie, zay fa dia mirary soa antsika rehetra. Tena salut njy a! Fa mbola taiza izao ianao? Ka tena mbola nigadra bandy matoa tsy hita avy nareo aho ko ohatrany tsy taiza angaha subex kely rangaha fa tsy ohatran'ny mamay be le andro zany. Dia maninona raha tsy mandainga? Labiera raika e azafady a! Sady njy nge efa nikosiko hoe aza makany ambovy mihitsy eh njy mbola tany any a! Ka ianao tsinona tsy hitako. Sady maninona koa raha makany? Ka efa nikosiko hoe rahabavinay nge hoa mahasiaka be mihitsiny e! Za zao vao tonga tany Ambovomada amin'ito oazany tsara ny nanahany tsara mihitsy. Izy ary tsara fanahy be ko. Misy rivotra eny a! Za vao tonga tany ary noteneniny hoe ndry hono tsy reveniko. Zany ve? Han! Sady zao ny paoziko anjy a! Aza mbola makany Ambovo mihitsy aloha ato ho ato e. Tena ampedivina iny tsika sy ianao a. Sady tsy tsy reveko mihitsy raha ohatra ka hoe tsy mifankahazo nareo mihoatra. Dia ahoana? Dia ahoana izany examen-dreo? Diary a! Aleo aloha ndry mba miandry anazy mandra-pahavita ny examen-ko fotsiny. Tsy mahay miandry an'io aho a! Sady raha mihetsika eo io. Mihetsika ahoana e? Io ange tsy mila karakaraina be izy e! Sao dia hoe misy zavatra ilainy fotsiny. Griffe izay ary aloha izay andry anazy. Dia ahoana ny asan'lah? Sady diary nefa hanao inona fotsiny e? Tsy mba tokony hisera ve dia hanao garde ny malade le. Eh! Ho aiza indray? Ndeha hiasa ako. Fa tsy hitanao ve ity zaza marary ity? Ka tsy maintsy miasa e, tsy maintsy mandeha mikanja ny bandy e. Dia ahoana ity zaza marary ity? Jerena fotsiny e. Ka inona ny azoko atao eo, za nga dokotera? Ka omeo vola hividianana fanafody e. Ka tsy manam-bola aho ah mantsy ianao ve ianao ankoatra ny tsy azoko sa ko aza andeha hi-battre zoko. Mba eritrereto ihany ny zavatra tokony hatao ry Mahery a. Ka inona ny azo atao? Tsisy n'inona azoko atao ange e! Sady tsy haiko e! Aleo rangaha zay efa iny bandy ty a! Rehefa avy misera ny tiako manatitra sociaux sady hividy fanafody ho an'ny kazakely koa. Ohatrinona ny anao amin'ity e? Ny unité centrale efa namidinao dia mbola hoentinao koa ny écran. Ka atao inona écran fotsiny tsisy unité centrale ve tao akory zany? Lasa aloha ah! Mila mandray décision nareo a, fa tsy vita eto intsony io. Fa tsy vita eto ahoana e? Raha misy fahafahana dia aleo alefa any ivelany izy karakaraina. Eritrereto tsara dia antsoy aho raha tapa-kevitra nareo. Tsy maintsy alefa any an-dafy hono neny mitsabo tena. Tsy ho any ka. Aleo ihany aho ho faty eto amin'ny zanako eto. Tsisy maty izany neny a. Aza miteniteny foana. Ka efa tena reraka mendrika. Tsy vitako intsony. I Andry a. Sao dia mba mahita olona ianao ataontsika mividy an'ity trano ity? Avarotana ahoana ny ety e? Nareo zany nge tonga dia manapatapaka fotsiny e. Ka ndry ary ve mahita hevitra hafa e? Tsy mahita an. Fa zany hivarotra train zany kosa aloha tsy coince e. Risqué be zany. Ty mbola tsy hay na sitrana na hoe comment. Fa ianao ty ve ry Diary tsy mba malahelo an'i neninareo mihitsy e? Tsy miditra amin'ny vinanto ah. Sonia! Aiza Mahery? Tsy afaka izy fa mbola misy zavatra ataony. Maninona raha tsy mandainga e? Tsy tonga saina mihitsy ve ndry tsy tia an-dry nge iny lehilahy iny e? Tia anah izy fa mbola misy zavatra ataony fotsiny dia tsy afaka mankaty izy e! Vindry aty. Tsy ilaiko miaraka aminy intsony manomboka androany. Heno! Fa maninona kosa aloha ny fiainako raha tsy hidikidiranareo ohatr'izany e? Fa be famaliana ry Sonia a! Dia miteny aho izay. Raha mbola tian-dry koa no zanako! Tsy ilaiko miaraka amin'iny. Za tsy mila zaza be famaliana ohatr'izany. Nahoana dokotera? Manao ahoana tompoko? Misy vaovao va chérie? Misy vaovao fa miandry ny fanapahan-kevitrinareo aloha ka. Mba tia miresaka. Zao ve rangahy nareo vao tonga ny olona amin'izany efa mijajirika adiny firy eto. Tena mbola nitsotsomina ny bandy a! Ahoana ihany ilay resaka fa neninay anie efa manomboka tezitra be e! Tezitra amin'ny ahoana koa io? Ka tia ianao ity tsy hita mandroso tsy hita mihemotra ity ko! Zao zao tsika lasa tsy avela miaraka tsony. Tena le rabôfanareo mitsy koa zany tsy azoko. Io le maimaiky ny hanambady io ihany no mahatonga azavainareo ny fija azy. Aza ahodikodina le resaka ry Mahery a! Rehefa tsy hanao fotsiny ianao dia mitenena dia zay. Rafotsy a! Tena tsika ary anie amizao mbola misy blem be fa tena za nge io mitady vola be mahintsiny e! Dia raha mahita an'io vola io aho dia ahoana? Fa to dia vadiako lay be mihitsy njy a! Azafady e! Efa nifampiresaka izao ve dokotera dia tapa-kevitra izay fa ho alefa izy. Ka izy ange madame mendrika tsy azo alefa amin'izao état-ny izao e! Dia inona anefa ny afaka atao? Misy fanafody efa nosoratako io a, dia vidiana aloha io dia ampiasaina. Rehefa mijanona ny crise-ny izay vao alefa izy raha vonona nareo. Izay efa vonona ka. Fa raha misy fiovany dia antsoina ihany dokotera. Eny ary e! Salama ary e! Sur a! Sur hoa! Hay Eva, hay manao ahoana Eva? Manao ahoana frère? Eh tsara fa misaotra. Manao ahoana nareo any? Tonga hitady vonjy aty aminao indray aho. Fa ahoana e? Nga misy olana indray? Tena tsy salama Mikalo nefa izay tsy misy raisina mihitsy. Izany ve? Fa i Mahery angaha tsy ao e? Mahery ve? Vao heno hoe marary Mikalo dia ny entana tao aminay indray no namidiny nefa tsisy vola tonga akory ny taty aminay. Nefa dia vao oviana nedala iny no nisoloky ny volan'ny ankizy sahirana? Dia aiza dia hoe tsy hahita vola omena anareo intsony izy? Fa nisoloky ahoana fe? Nisy olona nanome fanampiana izany izahay tato anivon'ny fikambanana mitaiza zaza sahirana. Moa tsy nisoloky tany nedala dia nalainy ilay vola. Voatery tsy maintsy nanolo aho. Andriamanitra ô! Na izany vola izany ary ange tsy mba nisy tonga taty aminay mianaka mihitsy e! Maroso aloha aty e! Zay zany ry mademoiselle Diary a! Araho tsara ireo fanafody ireo a! Rehefa voasoratra ireo izy dia araho an-tsakany sy an-davany ny fanomezana azy. Dia ampiasao tsara. Tandremo misy mifandiso a! Io zany raha tsy tadidy io dia ahoana ny atao sa hoe comment tsy haiko. Io efa misoratra io ny numéro téléphone-ko e! Antsoy aho raha misy mampisalasala anao. Fa tsy azo atao mifamadika mihitsy ireo fanafody ireo an, na ny dose-ny aza. Fa raha misy mifamadika kely fotsiny ireo dia mety ahitantsika loza. Na dokotera, manao ahoana tompoko? Nanao ahoana izy? Io mbola manahirana fa efa nafarako amin'i Mademoiselle Diary eo daholo ny fanafody dia araho an-tsaka sy an-davana ny fampiasana azy ianao. Dia izy ve dokotera ny fahitanao anazy tsy maintsy alefa any ivelany any izany? Mitsabo aloha tsika e! Izany fikarakarana ny taratasy mankany ivelany izany an! Mbola manahirana be na ny fikarakarana ny taratasiny izany ary fa mitsabo aloha tsika izao. Dia ampiasao tsara aloha ny fanafody fa ho hita eo ihany. Raha tena tsy maintsy hizotra amin'izay tsika dia antsoy aho fa ampiako anareo amin'ny fikarakarana ny dossier. Eny tompoko. Misaotra mialoha. Eny ary. Mirary soa ary e. Ie, mandra-pihaona. Mandra-pihaona indray. Sonia! Oh Sonia! Ahoana fahitandriana azy? Tena mbola dans le combat. Hitandre, efa nalefako any amin'ilay olona hividy an'ity tranontsika ity i Andry. Fa tena raikitra ihany ve le? Eny e. Azo lazaina hoe efa compte-compte niraikitra ihany aloha e. Fa ilay olona fotsiny no mbola andeha ho resahana any izany hoe sao dia afaka tonga dia manome vola antsika ilay olona na dia mbola tsy vita ary ny taratasy aloha. Io izany ny hevitra hoe tsy misy hoe alaina fa tonga dia izay ataonareo fotsiny no ataonareo. Diary a! Resaka aina anie io e! Tokony hoe izay ahitantsika vola aloha izao no tena zava-dehibe. Tsika anie tsy hisy mihitsy raha ohatra ka hoe tsy maintsy miditra amin'izay hoe alefa izay neny e! Aza tendreo fanafodiny an! Za mbola hanao révision. Tena miala tsiny Rabofy fa tsy afaka mandefa anao any amin'ny Tour Eiffel. Tonga dia aleonao any amin'ny distrikan'i Tsimbivoka any mandeha. Dia mampamangy rangahy an'i Bob Marley amin'ny Lucky Dube sy ny sisa sy ny sisa Rabofy a. Oay le! Fa atao inona daholo ity entam-be ity le? Fa angaha tsy hihinana pizza no atao aty? Leo miady amin'ny neninay aho. Dia eny e, leo ianao fa fa le entana ange tsy azoko e. Hiara-hipetraka aminao ry Mahery a! Sady tedavina ho sarahana hono tsika. Tena tsy poince zany ry Sonia a! Tena mibandy njay no idiran'ze matsatso amzany eo a! Hay! Ianao kay zany tsy tia anah akory e! Ianao anie nialako tany aminay tany e! Aiza tsy hoe ki tsy tia anjy za ry neny fa tena kobonao tsara fa ny bandy ange mbola tsy alehany amzao e! Sady hitanao za miara mipetraka zany ange ry neny tena mila vola be nge zany e! Fa tsy vitan'ny hoe fitiavana ange le fiainana sady tsy mahavoky akory ange zany e! Ka efa niomana ny amin'izany aho. Oay! Dia aleo aloha miala teto aloha tsika sy ny jiro. Sady mbola hiala bala kely any amin'ny babonay aho. Sady mbola haka am-bala aho e! An! Non! Fa tena je t'aime be k'iny iny aho. Dia lasany any daholo tompoko ny zavatra sarobidy tao an-tranonay. Hatramin'ny vola. Fantatrao ve le olona nitondra azy io? Eny tompoko. Any izay mahery izay. Tena marina izany sipa ny zanako izy io. Dia rehefa nisakananay zareo hoe tsy mahazo miaraka. Dia izao izy tsy hita izao. Humm. Mahay. Azonao antoka tsara fa io lehilahy io nitondra azy nitsoaka? Eny tompoko. Tsy ho lahy ange inspecteur io olona io e. Mahery. Izao ny ataonao madame a. Manaova ianao taratasy fitoriana, dia ataovy mazava tsara ao anatiny momba an'io lehilahy io, ny adiresiny, ny anarany, aza atao misy diso. Eny tompoko. Tena lasa kely aloha ry neny a. Fa ho aiza ianao? Tena nahita kandra ny bandy nahita asa ako. Asa? Nga moa tsy efa niasa foana ianao hatramin'izay? Ka temporaire le teo fa zao vao tena fixe-ko. Dia andeha hiasa izany ianao? Mazava ho azy. Kilasy mandry? Ka any amin'ny province tena, miala tsiny tena adinoko aloha fa tena any amin'ny province ange le izy ry neny e. Voromahery a! Dia tsy ao an-tsainao mihitsy izany io zaza marary io? Oay! Ko na manontany azy ary moa tsy ataonao ko. Tsy aloha misy apetako aminareo aloha an! Fa rehefa mahazo aho avy any tsy maintsy mandefa aho, mandefa vola. Ary veloma ao Mikalo ao fa taraiky be ako aloha andeha. Fa province aiza no andehananao? Ka le izy aza mbola tsy koboko hoe province aiza fa tsy rehefa tonga any aho miantso e! An! Nandroso dokotera. Ohatran'ny tsakoana be izay izy dia efa nitsotra be. Aloha jerena kely ange. Tena efa tsy namantsika intsony izy rankizy a, na aiza na aiza daholo. Aza manao ohatran'io efa miala. Rapoopy. Ataovy sérieux kosa Rapoopy a. Rapoopy a. Tsy zakako Rapoopy a. Rapoopy e. Tena mahamenatra mihitsy ange zany ataonao mahay izany. Tsy miteny mihitsy zany izy hoe lasa aiza na lasa aiza. Nilaza ny handeha hiasa any amin'ny province izy. Dia vola iray alina no napetrany. Nefa Mika aloha manavy be mihitsy. Tena ho entany amin'ny dokotera ny zaza ry vava a! Aza manao mpinangananga sao dia ho raharaha eo sanatria ny vava. Tena ty e, ty aloha ny taty e. Dia ho enti-mamonjy dokotera ny zaza fa raha ohatra ka tsy ampy iny antsoy ihany aho. Misaotra betsaka mandresy a! Raha mba ohatranao manko iny zokinao iny. Tahoany vavaho azy e! Sady zay ihany koa fa aleo hangata-dalana fa mbola betsaka ny atao e! Dia mirary soa indrindra anareo mianaka ao. Misaotra betsaka frera. Eh, tsisy fisaorana e. tena fa ho very vana mihitsy ialahy. Fa misy inona ry se? Tao fa tsy be resaka. Ho aiza? Tao fotsiny hanaraka anay e. Allô Ahoana Diary? Izy mi-deux an. Mba misy cause kely mendrika. Midiry ndry ary. Leo tsika sy tony any an. Vetivety any. Copenhague. Ahoana ilay fandehany fa tena efa maika e? Oay le, ary tony izany mody gisa. Fa ilay avance vidina trano fa ahoana? Ry Diary a! Ohatran'ny hoe tena tsy andrinareo mihitsy izany izay nahavitana ny fandevenana an'i Neny e! Ka le partage zany efa tokony hiainga fa ela loatra e! F'inona mihitsy no tena ao anatin'io lohan-dry io e? Fampizarazara dia tsy mifanambaka. Sady tony hono ohatry ny hoe hanao mariage ko sao dia nanintona any ny vola. Nga io volan'ny fikambanana? Voalohany aloha tsisy vola intsony ao. Naverina any amin'ilay olona ilay vola satria efa tsisy ilavantsika anazy. Faharoa, raha resaka hoe mifampizara izany tena mamenatra olona ry Diary. Vao haingana loatra anie e! Aleo aloha mba miandry kely. Tsy afaka miandry kely a! Tena marina zany ilaiko ny ahy e! Avadiko chiffre ny ahy. Za koa mbola tsy afaka mieritreritra an'izany. Manao examen aho. Ahoana ary tony no fandeha amin'ny fiainana amin'izao? Tena mbola lavitra be an'i Jamaïque mahitsy tsika amin'izao an! Tena efa akaiky ange ilay délai nanaovana an'ilay taratasy ry Tony a! Io izany to dia miditra andro amin'io tsika. Ka tsy tena mety mahita vaingam-bola koa nge ny blem e! Izay kely azo rehetra tonga dia mankany amin'ny rano sy ala daholo. Zany tsy maintsy hoe gadrako, gadra tsika zany. Tsisy migadragadra zany eo rangaha fa aza mirediredy koa fa tsy nareo marina. Ny olona zany tsy hanao fiainana mihitsy. Aiza tony nahita 9 millions d'ariary. Kozio rangaha ranjanjinareo an! Dia hoe tena aleo zaraina amin'ny fananana dia nenitony amidy e! Tsy hanaiky an'izany masimbavy be nge izy. Foreto rangaha izy nareo akory. Iny ve tsy aveko rehefa voaporitra e! Faraparany rangaha ty tena sérieux ty. Tena difotra ny rano be a, tena efa tokony ankazo. Eo ilay madame Hélène inspecteur. Ampandrosoy izy. Mandroso ianao madame. Salama ianao madame. Mazoto ery ianao azafady. Io ve ilay olona nitondra ny zanako nitsoaka madame? Izy mihitsy io inspecteur. Za mihitsy ve? Iza indray? Nataony lahy izany zanak'olona. Lasa aloha ka. Tena misy resaka tsy azoko anie izany e. Fa fa zanak'olona iza moa izany tompoko? Sipan'i lahy fa iza indray e? Sipako ahoana? Za za nge tompoko frera e! Frera anie za frera katolika e! Frera ve tompoko dia hanao sipa? Tsy vao izao elah nandalo taty am birao am polisy ry Mahery a! Mila herisetra vao hilaza marina? Andraso aloha, izaho nge tompoko tsy mahery e! Za nge mandresy e! Mangina! Eto any lesy io a! Dio any io! Tena tsy mifankahazo mihitsy ny resaka tsika. Mangina a! Eto any io! Mandresy hoa! Idio! Zay! Za nge tompoko mandresy io! Dia mbola mandainga ihany. Sûr ianao madama fa tena izy iny? Izy iny e! Olona manadalan-janako isan'andro eo ve tsy ho fantatro? Ka mbola hitazona ny fitorianao izany ianao sa? Eny tompoko. Eny ary. Efa henon'lah marina angaha ny vaovao aloha e? Hoe ahoana? Ny lasan'ny polisy ihany anie hono mandresy e! Fa mandresy iza? Frère mandresy k'iza koa ary mandresy fantatr'elah ankoatran'iny? Chut! Resaka fotsiny izany chérie. Olona masina be ange dia ho alin'ny polisy. K'aiza moa ny halalan'lah izay nataony tany? Mety ohatra hoe nendrikendrehan'olona na tratran'ny zavatra tsy fantatro. Za aloha tsy mino an'izany e. Fa tsika tokony mandalo any ihany an! Sao dia sanatria manko ka tena marina izany ko hanana-tsiny eo. Aiza e! Attention pour le tandremo an! Tena kobon'i Ramendrika sy Andry io taraiky lery a! Dia ohatrany hoe andeha ho any amin'ny toby any ireo andeha hijery azy. Sur! Za maka an'itony e! Salut daholo ry Mba hita tantara ao angano zay aloha ry frera. Tena mbola maika be aloha frera fa eo aloha misy tasika de eo aloha nareo. Oay zany tsy ho frera ihany lava mahery e. Zao mihinanitra. Ay, manahoana, ity misy an'ity le dossier ity zany an. Misy ako eo iny, ary mba omeo azy iny dossier iny fa ao daholo izay ilainy iny an. Eny frera. Amin'ny anaran'ny Tompo. Mahery. Efa tena tena tsy mahery aho tompoko. Dia mbola handainga ihany lahy? Eny e. Amin'ny mahery ange ireny e. Amin'ny mahery ireny fa izaho aho mandresy. Ary izaho efa teneniko anareo fa izaho ange ho avy irery e. Taiza no nankalaizana an'ireto dossier ireto? Tany amin'ilay toby niteny eny inspecteur. Dia tena mpisandoka gaigy lahy mihitsy izany ialahy ty. Ka izahay sy Mahery anie kambana e. Dia mbola mety ho tenenina indray koa lahy kambana. Fa tena mpisandoka gaigy lahy mihitsy izany ialahy ty. Sady frera no kambana. Tena marina izany lazaiko anareo izany tompoko. Ataontsika indray. Mandreraka. Ohatran'ny ry ary frera. Izy ve io? Izy io e. Ay, ohatry ny hafahafa be ny paoziny amin'ny akanjo. Izy io. Manao frera. Manahoana nareo? Salama tompoko. Tonga aty izay frera fa ohatry ny naheno vaovao hafahafa izay. Vaovao hafahafa ohatry ny ahoana moa? Ohatry ny naheno izay hoe migadra ny frera dia gaga be mihitsy. Eny e. Ilay izy aloha efa fantatra ihany hoe tsy marina e. Fa masosotra fotsiny hoe zavatra ohatr'izany ve dia tsy mba ho marinina kosa? Tena misy olona manely tao mihitsy eto an-tanàna eto hitako. Fa ankoatra izany inona ny vaovao, manahoana ny fahasalamana? Salama tsara ka. Fa eny e, rehefa tonga aty ihany izany izay dia hanararaotra kely haka ny hevitr'i Frera fa hitan'i Frera moa ilay zokiko vavy iny e. Diary moa? Ein, diary. Izany fa izao za dia efa teneniny sahady hoe zaraina hono ny fananana, zavatra ohatr'izany e. Dia ahoana ny hevitrao amin'izany? Ny tena marina aloha ohatry ny zarana ihany ilay izy amin'ny lafiny iray ary satria na miara-miaina aminy ary nefa tsy vita mihitsy. Tena mandreraka be. Fa ny olana fotsiny dia hoe sao dia mahakamo amin'ny fiaraha-monina ilay izy satria vao tsy ela akory neny no maty. Eny e, fa ny olana anie dia hoe ny zavatra navelan'i Neny ho anay izany an, trano iray an, io ipetrahanay io. Dia tany indray a, fa mbola tsisy trano eo amboniny. Dia eo izany ilay manalasala hoe omena an'iza ny trano, dia omena an'iza ny tany. Omeo azy any ny trano a, dia omenao ny tany, atao hoe zany. Fa tsisy hoe resy namana, resy tsika rehefa miaraka amin'ny Tompo a, maharesy ho antsika ao amin'ny Tompo. Dia aiza izany no hipetraka? Any aminahako ndry no mipetraka ka. Eh, ie. Zay angamba tsy haharitra ela fa nanamarina an'izay zavatra izay fotsiny sady namangy fotsiny e. Dia misaotra anareo namangy a. Ihany dia Reraka. Ie Mandra-pihaona dia tompoko. mahereza indrindra ao amin'ny asan'ny Tompo e. Dia mandra-pihaona frera. Ndao fa veloma daholo azy. Allô, ô Radiary e! Efa vitako ny sera, efa milamina ny rehetra rehetra, miantso fotsiny tsika, okay ah! Sur! Dia ahoana ilay kosy? Inona anefa no tena mahamaimaika ny diary amin'izany e? Ohatran'ny maika tsika. Sady tsy aleo ve tonga dia zaraina ny fananana e? Tonga dia samy miparitaka après. Ohatry ny hitako tsy mitovy mihitsy ilay feeling. Hay. Tsy maninona rehefa izay mety amin-dry ary. Sady izay sy Andry koa manomana ny raharahanay dia aleo fa tonga dia hipetraka any aminazy aho. Dia ndry izany mijanona ato amin'ity trano ity satria aleo ity ny an-dry an. Dia ny ambiny hafa hifanamboarantsika roa fotsiny. Tiako be a! Mety be! Iny andinjany izany zay tena foritra kely, foritra kely ny tarako. Zay lazany e. Azafady madama, tena roa ty no apetaka, tena voa gripa be mihitsy an. Oui, mandroso. Eva, mba nahoana Eva? Ie, tsy tena salama tsara, mikohaka be, voa gripa be, mifindra be io aretina io ah. Tena mifindra io. Saika hiresaka aminao aho. Momba an'inona moa izay? Efa hainao moa ny vaovao? Aha, mbola tsy henoko an. Migadra anie Mahery e. Zany ve? Tena efa tena mampijaly loatra anareo koa le rehefa zalahy aza miraharaha azy fa aloha izy ho any e. Eny e, fa tsy dia izany loatra ny andehanako aty fa aleo frère alefako aty aminareo aty Mikaly fa tsy vitako intsony a. Alefa aty ahoana? Ho tezainareo aty ko. Ah tsy mety zany vehivavy. Ka lasa mijaly be nge izy any aminah e. Zay ato ange tsy afaka mitaiza zanakavany zany na havany e. Tena marina. Ka tena tsy vitako tsony ange izy e. Tsy mety zany an, na ianao tena fanampiana no azoko omena anareo a. Ty ty dia karakarao izy mifindra be mihitsy ty. Ty le koa ty mifindra be mihitsy ty grifako ty. Raha zany tonga dia mandeha e. Aleo ianao mandeha. Koaka be, koa gripa be, mifindra be ny aretiko a. Mahamay a. Chérie, fa maninona ndry? Malahelo an'i Neny aho. Tsy mba nanatrika ny mariaziko akory izy. Ok izay mendrika e. Marary indray anie ndry e. Ho avy tsika amin'izay banjina. Ndry ary zao tokony hifalifaly amin'izay ka. Satria vita soamatsara ny mariazy tsika. Sady tandremo. Efa vita iny ny 6 mois de traitement dia afaka miteraka soamantsara amin'izay tsika. Afaka milalao zaza. Mbola mampatahotra anah daholo izany ry Andry a. Raha sanatria moa izany mbola tsy hisy indray dia inona ny atao? Mendrika. Efa nanaiky ny hitia sy hanaja anao foana aho. Na inona mitranga na inona mitony. Eny e. Ka raha ohatra ary aho ka tsy miteraka mihitsy e, dia afa. Tsy mahasakana ny fitiavako anao mihitsy izany. Sady indrindra mbola tsy mino anah foana hatramin'izao. Hein? Eny e. Tiako foana ndry. Izay no ataovy ao an-tsaina. C'est bon? Ela mba miasa rehefa eo. Tonga dia mody tsika. Asa marary ndry. Fitratra anao. Manahoana nareo mianaka? Manahoana Ramose? Eny Andry. Mba mangataka an'izay fonao Ramose fa marary ity zaza ity nefa tsy manam-bola mihitsy izay. Mamay ndry e! Aiza marary? Ato. Misaotra betsaka. Oay. Misaotra betsaka tompoko. Angaha ianao tsy miasa? Miasa tena aho. Fa ity zaza ity ilay marary dia tsy afaka mitady vola mihitsy aho fa. Malahelo kely nareo mianaka. Ary mba aiza ny dadany? Eh. Efa nariana izay mianaka. Tena mba lehilahy ratsy loha kosa izany. Aza mahafatifaty kely ohatr'izao ve dia ariana fotsiny. Izy ity ary nga mandeha ho entiko any masera fa tena tsy veloko intsony. Raha mba olona tsotra no mitaiza anazy tsy mety madama? Ka za tsy mahita olon-tsotra hoe atokisana hitaiza anazy ko. Andraso ary fa resahako ny vadiko raha mety aminy. Ity aloha ny carte-ko. Antsoinao fotsiny aho dia mifanao fotoana isika. Fa hita any amin'ny dokotera aloha ilay zaza. Misaotra betsaka. Eny ary. Mirary fahasalamana. Veloma ramose. Veloma ô. Oay, diary. Ary ahoana koa ary nahitany taty? Tsy haiko, za koa ary mahagaga. Diary. Allô. Ahoana nahita an-dry taty aminay? Lasa tony zany c'est qui arina anah mihitsy sa hoe comment? Za nga moa niteny an'izany e? Gaga fotsiny aho hoe zao ndry vao mba mamangy anay. Misy antony aho matoa tonga aty ah. Misy inona? Tonga haka ny anjarako aho rangaha. Anjaran-dry amin'inona? Fa ahoana mihitsy moa izany nareo no mipetraka amin'ny trano ngeza be ohatran'izao hum? Trano miandry anie ity e! Sady tsy hitako inona tokony mahagaga an-dry amin'izany. Efa samy nahazo ny anjarantsika tsika tamin'ny zavatra rehetra navelan'i Neny. Ny anjarako rangahy dia iny ihany miala. Tsy misy omena an-dry ato. Mba misaha koa ry Diary a. Aza dia faly hitavandra ny hatsembohan'ny sasany fotsiny. Izany anie no efa nitenenan'i Neny an-dry hatramin'izay e. Tsy mila morale ny sipa. Sady tony zandriko indray no ohatran'ny mba miteniteny anah. Mieritrereta amin'izay ndry. Efa tsy zazakely intsony ndry izao fa efa olon-dehibe. Ny rangahy ny anjarako fa aza asiana qu'est-ce qu'il y a dia iny ampa. Ka tsisy omena ndry koa aho. Mandehana amin'izay ndry mandehana. Tena mifona aho ry Neny a! Voafitaka aho. Io nge efa noteneniko e! Fa nanarina foana! Dia taiza foana izany ry io? Saika hitsoaka hiaraka tamin'i Mahery aho. Tsy haiko hoe volako fotsiny no nalainy. Efa fantatro izany ka! Fa taiza hoa ndry? Niaraka nipetraka taminy aho. Niara-nipetraka taminy ahoana e? Niara-nigadra taminy izany ry? Gadra? Gadra ahoana? Vao tsy hitany anie ndry dia efa nasiako nalain'ny polisy tany iny e! Tsy mahalala an'i Seraphine? Eo amin'i Neny aho. Sao dia mba tsy mahery aho izany. Za nga vendrana ohatran-dry no tsy mahalala an'i Mahery? Ka efa hoe zahay ary anie hoa niara-nipetraka e! Fa tsy niraharahiany fotsiny aho dia aleoko mody. Ry Sonia, sao dia efa lasa adala aloha ity ndry ity e! Tena marina anie izany e! Tsy nigadra izany hoa izy. Fa tonga dia adala be nge ry tony izany revy izany e. Toko ohatrany efa mitapitapy mahitsy. Trano very tony no atao antoka amin'ny loka le. Ka izy, ka izy zany a, izy zany tonga dia tena netiketiny be. Sady nandeha koa ny rano, nandeha ny ala. Io zany tonga dia vita be a. Jereo ary ve tonga de seraina aloha le tranon'i tony fa sa ahoana ary? Kay va hoe efa natao antoka fa tony bebe marenina e. Oaza e. Amidy fotsiny zao aloha fa ze lalany any lalany fa tsika ve raharaha an'zany e. Ka tony zany mahita mpividy sa hoe comment? Oaza e. Tsika anie amzao sady frera no mahery e. Ze atao mety Daholo Sûr frère mahery an! Za maka anao ô! Ndao tsotsomina kely aloha. Fa inona indray no neny Diary? Hum, ianao ve vaovao amin'ny hadalan'i Diary e? hitan'i Chérie ilay zazakely niaraka tamin'ilay vehivavy nangataka teo? Ie, maninona izy? Ohatran'ny mahafatifaty kely ilay zaza nefa mampalahelo. Narian'i dadany hono dia sahirana be ilay reniny amin'izao. Nen'ny olona izany ny zaza ariana. Tsika nefa firy taona mitady tsy mety mahazo. Zay indray indrisy e. Tsy maintsy mahazo foana tsika chérie. Efa kivy ary Andry a. Firy taona mitsabo tena tsisy vokany hatramin'izao. Ka maninona moa tsika raha manangana? Dia hitaiza zanak'olona ve? Ka inona ny problème amin'izany e? Omen'ilay vehivavy iny antsika anie hono ilay zaza raha tiantsika e. Satria tsy vitany intsony. Oh, tsy mety amiko izany. Chérie a! I Andry a! Hitaiza zanak'olona ianao. Rehefa lehibe ilay zanak'olona dia ho alain'ny ray aman-dreniny dia inona ary ny ataonao eo? Sa andeha haka zanak'olon-kafa indray? Ko tsy hitaiza mihitsy izany tsika ko. Hitanao izany e. Tsy ho sambatra mihitsy izany ianao miaraka amiko satria izaho tsy miteraka. Tsy afaka hanome taranaka anao. Chérie a! Tsy niteny an'izany aho teo. Masoso-kevitra fotsiny anie ny anahako e. Rehefa tsy mety dia aleo izany ajanonako. Ody. Hay madama, mandrosoa. Manao ahoana Ramose? Manao ahoana ry mianaka? Mipetrapetraha. Nanao ahoana tsy salama? Tena tsy dia nanino fa misaotra. Fa saika nanontany anao amin'ilay resaka iny aho. Tena malahelo anareo mianaka aho. Vadiko mbola tsy mazoto dia tena tsy hitako izay atao. Angaha izy tsy azo iangaviana mihitsy? Efa niresaka taminy aho fa tsy mety mihitsy izy, nefa izany fanapahan-kevitra tsy azoko raisina irery. Ary izaho miresaka aminazy. Madama, raha tena nisy anie ny azoko natao dia efa nataoko e. Ity misy vola kely entinao mitsabo anazy. Misaotra betsaka ramose a. Tsisy fisaorana fa tena miala tsiny indrindra madama. Mandra-pihaona. Eny ary veloma. Veloma ramose. Veloma ndry. Ny olana anie frera dia ny taratasy mbola tsy vita e. Ka za njay aloha mahita hoe raha hamonjena olona le izy an, tsy ko- tsy olana zany na de tsy vita ara ny paps ny taratasy e. Sady io zany izy flera a, afaka tonga de mivoha any an-trano tsisy bedy a. Ah zay mihitsy, afaka tonga de mipetraka any amle trano zany nareo mba hisian'ny confiance aminareo. Eny e, ka le izy tianay, fa avance angamba aloha no azonay omena raha mety aminareo, tsy maninona? Tsy maninona izany ka, sady io vola io koa azonao, io koa nge no hikarakarana an'le taratasy e. Raha vetivety aloha azafady a. Ireto aloha izany trois millions d'ariary dia matoky anareo aho fa ho karakarainareo haingana izay taratasy e. Io indray madama to dia tsisy atahoranao izany fa to dia milamina ny retraretra momba an'io izany e. Isao ihany ary aloha fa sao dia tsy ampy. Mino aho fa tsy sady ohatran'ny somary maimaika koa izay aho fa tonga dia efa matoky anao izay e, misaotra anao indrindra fa dia aleloia be mihitsy ianao. Aleo aloha izay madama somary hitsaitsaika kely. Ndao ary e. Misaotra indrindra. Tsy ny varavarana. Mandra-pihaona tompoko. Madama. Salama tompoko. Salama ianao. Ohatran'ny tena marina ihany inspecteur ilay tenenin'ilay olona voatazonao. Marina ahoana? Nody ao ilay zanako dia niaraka tamin'ny tany hono ilay mahery fa tsy voatazona izany. Mandroso aloha aloha. Alahelo tompoko. Azonao toerana madama. Misaotra tompoko. Fa zao madama, marim-pototra tsara ve zavatra tenenin'ny zanakao? Raha ny fenoko ny firesany aloha ohatran'ny tena marim-pototra, tsy mandainga mihitsiny izy. Fa na izany ary an, tokony hanontanianao tsara ihany izy hoe manan-joky sa manan-jandry mahery izany? Tsy haiko ny ankoatr'izay. Nanontany ary avy eo moa izy. Mpandainga anie izany inspecteur, mpandainga anie izany e! Tsy mahalala n'inon'inona momba an'azy mihitsy ilay zanako. Ary izay no tena nampisarahako an'zareo. Satria olona hanadalana azy fotsiny io. Fa henoko izay madama euh, hitantsika eo ny tohin-draharaha. Mandona be ah! Tena kôzy ah! Ary toa tena mahay mody matotra be ah! Inona no tsy haintsika atao rehefa auto? Fa raha hono ary tony, raha zao moa zany ne mandalo tampoka koa le olona nanaovana antoka de ahoana? Inona anjara iny tony e, za mba tsy rehefa ato ny fandehany de efa zay e, sady iny nga nisy taratasy natao. Marina io sy inona ny dinja sy. Fa zao, fa zao kosa aloha e. Tena mba omeo kely amzany kosa aloha ny bandy mba tena toerana any am tanàna fa tena mamay be zao ny piste a! Sady ny antsika mipapozy tady tsy akobo ny vitsazitsika tsony a! De rehefa avy any Ambovomony tony de manapy torche kely ndray aloha sa ve comment? Tena marina zany, mbola misy angaha any? Mbola bomba be a! Tena ho aiza ity rano be mahery ah! Andao fa tsy koahy io! Mandriaka be ah! Tena dizina marina nareo zany tô! Sady tena mbola bonera be! Ka ny antsika amin'izao efa tena alina be le andro ah! Reveko! Tena milay e! Tonga dia mibasy fotsiny tsika sy tonga ato tonga dia midaka rehefa avy eo. Dasako eto tony e. Andao rangahy hiaraka zay mova tsy. Inona ty e? Aiza le namanao teo? Lasa aiza le namanao teo an? Io ry zalahy. Madama. Inspecteur. Aiza ny vadinao teo? Vadiko ahoana? Nga tsy efa nogadrainareo izy? Aiza ny vadinao teo no nafeninao? Afeniko ahoana? Tsy efa hitanao hoe tsy ato ve izy? Zao e, inona no tena marina momba an'iny vadinao iny? Gadra ary aminay ary misy mitovy aminy. Miditra ny vavahadinareo aho misy mitovy aminy. Inona no tena marina? Hitanao, kambana anie Mahery e. Mandresy izay ny anarany. Mandresy. Ka tsy te hahita hoe ilay kambana aminy indray no voasambotrareo tany. Nefa anie madama ny taratasy eo am-pelatananay dia manamarina fa i Mahery mihitsy no migadra eo e. I Mahery anie ry inspecteur ka olona fetsifetsy e. Iza mahalala raha nampifamadihana tany daholo ny mombamomba an'azy roalahy. Misaotra anao madama. Antsoina aina ianao rehefa misy ilana anao. Mandra-pihaona. Iza moa ny anaranao teo madama? Radiary a. Anarana feno? Tena Radiary Nantenaina Marie Clotilde. Iza? Radiary Nantenaina Marie Clotilde e. Ohatran'ny efa misy plainte io madame io ato e. Io e. Aiza! Io kosa ange Rasefo le efa mbo nifanarahantsika hoe ahemotra kely le délai inona ary ty Rasefo ô? Miandry eo aloha ianao zany fa antsoinay le madama. Sady efa dila koa nge fotoana tokony handoavana an'le vola e. Allô! Dia ny sipa irery izany hijanona eto dia aiza Ramahery? Ianao no nanafina azy dia ianao mibaby vokany eo. Ah tena mbo tsy reveko kosa rangaha zany zavatra mitranga zany, tsy reveko rangaha tena fô. Tsy azo anaovanao fitenina faikam-bava ity a! Mijanona eo ianao, sa ianao hivily lasa? Sûr sûr Rasipa a! Azafady. Tena aleo izy ilay bandy ty ordi ty an! Lalana tsara avadika sivana. Manao frère. Manao. Azafady fa anaty. Ndao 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 fa aza. Dia andana tadiavo ety ah ety ety. Efatra efatra mihitsy. Tsy mainka ah. Tena loko tena mihitsy. Nahoana re tompoko? Reto le eto frera. Ety? Ie, nafaranao ety aho teo. Tena moa ety. Ary le le ordi-ako teto no nampirimnao nga? Ordi, fa nga tsy vao teo vao teo le izy natsofoka anao tao anatin'le fitoerana iny? Vao eo? Vao eo vao teo mihitsy. Afaka mandeha ve za? Allô. Aiza e. Tena arabainareo tony lo tsy taraiky tany Ambalakisoa tany e. Io tena saika ratsy iny Ramahery a! Ratsy mendrika zany ny namoaka antsika tany to de crime be a! De inona zany no ataon'i Tony amizao? Za zany to de alafika any amin'i Tony e! Fa angaha misy ele? Aiza moa? Tena tsy poince kosa a! Tena tsika ary amin'izao tena manao an'le fangalam-pery a, tena miaraka an'le polisy eraky ny tanàna. Aiza e! Rasta ve Ramahery niaraka ihany dia sola le sipa de arina? K'efa hoe tsy lasa ho hafa ny antsika ary amin'izao ny akoho efa napitsika daholo fa tena mamay be ny piste a! Tena tsy reveko ny pasinao Ramahery a! Kôzy zany e! Tena tsy aleo ve samy mandeha samy mitady de mba tsy miara maty de mbô misy tonga any Jamaïque e! Misy problème indray nga ndry? Zandry e! Tsisy blème ka. Za zany rangahy tonga hifona aminareo mivady a. Tena misaotra betsaka rangahy fa ratsy nareo mivady zany taraiky zany lesy e. Misaotra betsaka rangahy. Inona moa no tokony hisaoran-dry anay? Ndry anie zokiko e. Merci rangahy. Misaotra e. Fa le sipa ange amizao tapidalaka anie. Io zany to de tsisy aleha intsony mihitsy n'aiza n'aiza e. Mba miangavy ry zandry e. Aleo rangahy le zoky mba hisy ato na de hoe hanao 15 ihany aza e. Tsy mirediredy ry Diary a! Za koa ve dia hanao mpanampy e! Petraha e! Anao ve tsy hamenatra? Ka tsy reveko zany sao de hoe lasa dépense ho anareo mivady zany le tsy zany to de tsy mety zany. Ny hipetrahan-dry ato aminay ange tsisy olana e! Fa le izay hitongavan'ny polisy eo isaky ny mihetsika tena tsy mety aminay mihitsy. Ka tsika zandry zandry tena hoe hiova amizay. Sady tsika zany to de hoe tsy hamerina tsony e. Ka dia efa reny koa ve ny nahazo dia mbola hamerina ihany? Tena efa tsy izy tsony zany Diary a. Any tsika indray rehefa mikozy tsika hoe hiova tsika to de miova. Sady io zany to de diary vaovao be zany to de hitanareo. Tsy mampaninona anah aloha izy mijanona ato raha ohatra tsy mampaninona an'i Andry e. Humm. Aminako aloha tsy hitako izay problème amin'izany. Zoky indrindra io. De poisse zany e. Misy kosa aloha ny condition tsy maintsy apetraka e. Satria raha mbola ny toetran'adalan-dry no entin-dry ato an-tranonay ato an, dia tena tsy mety aminay mihitsy izany. Der der rangaha plutôt izay condition nareo fa tsy hisy bidy e. Zao ry Diary a. Ajanony manomboka izao ny fisotroan-dry toaka sy ny fifohan-dry zava-mahadomelina. Tsy hitako hoe inona ny vokatsoa noentin-dry tamin'izany hatramin'izay. Ary raha hipetraka ato aminay izany koa, mila ovaina ny fomba fiteny, fomba fihetsika, fitondran-tena. ny firesaka. Zay tsy mila an'izany toetrana jilambavy ndry izany. Toetrana faikam-bavy, mamenatr'olona. Sady efa lehibe nge ndry izao e. Mba mahaiza amin'izay mitondra tena fa efa tsy zazakely intsony. Ampy izay hadalana natao izay. Hitantsika rangahy zany zandry a. Allô? Allô? Tsy mila miresaka aminao intsony aho. Ilainao ataonao inona ny zanako? Hovonoina? Tany an-trano ary izy tsy vitanao k'inona no tadiavanao anazy? Mirediredy. Chérie a! Chérie ô! Chérie ô! Chérie a! Chérie ô! Mendrika. Fa manino ndry? Aoka izay chérie a. Hum? Hum? Tsy ho sambatra mihitsy tsika i Andry. Tsy ho sambatra ahoana tsika e? Lasa mandringa anie ny tokantranontsika e. Za zany tsy afaka ny hampisy zaza ato amin'ity trano ity mihitsy. Aoka izay mendrika. Andao aloha. Aleo mitady dokotera hafa mihitsy isika. Fa hitady dokotera hafa ahoana indray e? Efa impiry niova dokotera izay tsisy vokany ihany. Za mihitsy koa nefa tsy miteraka e. Chérie a. Aleo ndry maka aina mihitsy ka. Zary marary indray. Manelingelina an'i Andry ve? Mandrosoa. Saika mba hiresaka aminao aho. Reko le problème anareo sy Mendrika. Mampalahelo be. Problème inona? Le hoe Mendrika tsy mety mahazo zaza. Eny. Tena efa ela be mihitsy izy no nanao traitement fa mbola tsisy fiovana aloha hatreto. Tena marina angamba mety efa tsy hahazo zaza intsony izy mandrakizay. Izany hoe sarotra be ny tena anaovana izany dia aleony aloha miala nenina. Ka izay mihitsy nge no saika ho resahako anao e. Te hanampy be anareo mihitsy aho. Indrindra fa ny zandriko. Fa inona moa ny azonao atao eo? Dokotera aza miala maina ko. Misy ka. Raha manaiky ianao. Tsy azo. Raha manaiky aho. Ndao tsika hiteraka dia omeko anareo ny zaza. Tena sarotra be izany Diary a. Sady manimba zavatra be dia be. Amiko aloha izany tsy problème e. Sady hitako hoe izay ihany no mba zavatra afaka avaliko amin'ny mendrika ny zavatra nataony anahy. Sady tsy aleonareo ve hoe zanako ihany no tezainareo? Toy izay zanak'olon-kafa? Sao dia amin'izay mba tena zanakao mihitsy. Tena tsara be mihitsy izany fandavan-tenanao izany. Fa vao mainka izany mandratra ny fon'i Mendrika. Eritrereto tsara ihany Andry a. Inona hono no antony niantsoany anao? Dia tsy haiko izay nahataitra ny lohany fa ho alainy hono ny zanany. Ho alainy? Dia velominy amin'inona iny? Dia tsy haiko ny toerana. Izay mihitsy nangatahako ny hevitrao satria nilaza ny mbola hiantso an'ahy izy. Zao an, raha vao miantso izy dia omeo fotoana fa za andao any am polisy. Fa inona no eritreretinao hatao? Zay fotsiny e. Mila faizina mihitsy iny fa tsy zay fotsiny no ataonao fa za manao ny ambiny rehetra. Eny ary e. Bonjour. Ndeha hivoaka angaha tsika izany? Fa ahoana? Efa nieritreritra tsara an'ilay izy e. Raha tena nandinika aho dia dia tsy mety amiko ilay izy. Ndry koa toa mamitaka mendrika anah anie za amin'izany e. Esory ao an-dohanao rangaha zany. Ny antony tena hoe nanaovako an'izany anie dia ny fitiavako an'ilay zandriko e. Fa zao ary an. Raha manaiky ianao fa tsy tena mendrika fa za ny rainy. Eto nge tsisy zazakely e. Olon-dehibe mifanaiky tsika. Sady inona moa izany no tombotsoa tenenako amin'izany andra mendrika e? Tsisy nge e! Zay izany ko. Any amin'izay ianao mandeha. Adosoko ianao rehefa mirava. Ok. Za efa vonona be. Tonga dia petahana. Humm, aleo aloha milamina. Courage ianao. Tena aiza les enfants amin'izao ry vafa tena haka an'i Zajiny ange ny anton-diako aty e. Mila manome toky aloha ianao hoe tena ho tezainao tsara ve izy. Mendrika. Ahoana akia? Afaka miresaka amin-dry ve? Ie. Tsy maninona ka. Ahoana akia? Be Bevohoka akia za. Dia ilay olona nahabevohoka anah an, lasa nitsoaka. Fa nitsoaka ahoana? Ny tena marina, tsy mbola te hitaiza hono izy. Dia asaina lany ity zaza ity. Diary a! Aza manaiky an'izany ry a! Ka izay mihitsy nge no iresahako amin-dry. Raha ohatra ndry ka vonona hoe handray an'ity zaza ity dia tsy ho alako izany ity fa omeko an-dry, omeko anareo mivady. Omena anay e! Fa ndry ve aloha manany ihany e! An! Non, tsy miala ihany aho ka. Fa raha ohatra ka tsy mety amin-dry dia afaka mitady fika hafa aho a. Aa, za kosa anie tsy niteny hoe tsy mety aminà e. Tena tiako be mihitsy ary izany. Sady hitan-dry e! Zay sy Andry aho mieritreritry ny hanangan-jaza. Dia raha ohatry ny hoe omen-dry anay any io zazakely io dia zaranay ary anie zanaky ny zoky any natsangany amin'ny vato. Chérie! Salut Andry. Bonjour Lio. Chérie a! Faly be mihitsy ialahy raha teneniko zavatra e! Fa ahoana akia? Bevoky diary. Bevoka ahoana? K'efa hoe bevokako bevoka ahoana e? Sady hitanao, omena antsika hono ilay zazakely rehefa teraka raha ohatra ka tiantsika dia tsika mitaiza anazy. Ohatran'ny tsy faly koa re nge valy izany e. Hitako. Fa nga tsy tian'lah indray izany e? An? Tsy tiako fa hitandrina. Tsy tiany akia fa mety hoe faly be io e. Ie angamba. Za koa ary faly be. Merci Kidiary a. Merci beaucoup. Ohatray zanako anie ry vavy enao marina ohatrany tsy azoko enao zany de. Tany an-trano ary izy tsy vitanao ko. Atsika be fika be mihitsy ty. Dia solokiana ohatr'izany daholo ange ny olona eran-tanàna e, izay ilay maha kely saina azy. Zany e, dia tsisy azo atao afa-tsy ny mivavaka ho azy sisa e. Zay ve nisy an'izany? Ka zay koa zao mba voafitaka ko. Satria dia tonga namangy anao tany mihitsy anie zay e. Kay izy ireny nandray anay tamin'ireny. Ie. Ka zay koa mantsy ny olana. Vitsy ange ny olona mahafantatra hoe kambana amin'ny rahalahy zay e. Ary io no araraotiny hisolokiana etsy sy eroa eran-tanàna eo. Ah fa dia isaorana an'Andriamanitra aloha hoe tafavoaka soamatsara tany ianao. Fa ny anay koa aloha ry Diary tena niova be mihitsy e. Azafady e. Zany an? Ie. Tsara izany ka. Raha tena niova fo tokoa izy dia tsara izany. Fa tsy fantatra hoe sendra voadona teo amin'ny fiainana izy dia iny fa niova koa fa rehefa indray andro any iny fa miverina indray ilay toetra ratsy amin'ny manaraka. Ah, za aloha mino fa tena tena miova izy e. An chérie? Hay. Ah, ie niova izy ka. Vaovao tsara izany ka! Isaorana ny Tompo. Ie fa ny tena nangatahanay fihaonana tamin'ny frera moa izany dia manana vaovao tsara be mihitsy izahay mivady. Hay. Tiako tenenin'i chérie sa teneniko? Alefaso, teneno. Hay e! Ahoana re izany e? Omeny diary zaza izay mivady. Omeny diary zaza? Ie. Omeny zaza ahoana? Ilay izy bevoka mantsy diary amin'izao. Hay. Dia ny araka ny fitantarany taminay aloha izany an, dia hoe nandositra io lehilahy io satria ohatran'ny hoe mbola tsy te hiteraka. Dia teren'ilay lehilahy izy hoe hanala an'ilay zaza. Dia niresaka taminay mivady izy, dia izay moa izany niteny tamin'azy hoe azo esorina. Dia nifampiresahanay izany hoe raha ohatra ka manaiky izay mivady handray an'ilay zaza dia ho aterany ihany io zaza io fa omeny anay. Dia izay moa efa hitan'i Frera ihany hoe mitady zaza dia nekenay ilay izy. Mba lehilahy tsy vanona tsy matahotra an'Andriamanitra koa izany e! Eny fa na izany na tsy izany diary anie iny e! Hainareo tsara ny toetrany fa mila mitandrina nareo aminy an! Diary ange iny e! Aza matahotra Frera e! Hitan'i Frera, izy anie efa nifona taminay mivady mihitsiny e! Ary nilaza fa tsy hamerina ny toetrany intsony izy. Na ianao ary ange tsy mino raha teneniko hoe izy sy i Andry indray ange izao no lasa mifankahazo be mihitsy ao an-trano e! Hey! Tsara izany hoa fa. Eny e, mila mitandrina foana hoa fa tsy kely lalana anie ny ratsy e! Dia mazotoa Frera. Eny ary mazotoa. Isika rehetra. Allô Daholo avy toa. Velona amin'ny hadalana indray zany ianao. Tena marina zany otrany ratsina fandeha tsika. Mampijaly an'io zaza ao an-kibonao anie ny ataonao Diana. Zao sahady efa mpifona zava-mahadomelina. Nampatsilo saina azy io ka. Sady rehefa mikozy an'izay amiko io, izany to dia ohatran'ny tsy mety amintsika ilay mitondra bibikely a. Fa tsy mety ahoana? Saika izaho mila ny azy e. Fa lasa malemilemy be a. Mila inona koa moa anie? Fa hoe raisinay io zaza io, mbola inona indray? Fa ty zany no tena izy hoe soroko ty e. Diary a. Rehefa mba manantena an'io zaza io mendrika dia aza atao an'izany. Ka io zany rehefa avy eo tsy esorin'ny Tompo aleoko asiana amin'ny raha mendrika any la vérité ah. Lainga zany zany e! Tonga dia kosio anazy rangahy la verte. Ary miverina mifokafoka indray nge diary zany e! Io zany to dia lasa sermon be fa kosio anazy hoa. Misy inona? An? Diary a! Lasa ianao mandeha any. Fa inona ny zavatra afeninareo amiko e? Aleo zany to dia kosiko rehefa ohatra zany ka tsy sahy ndray andry e! Ny zaza ato an-kiboko zany to dia anazy e! I Andry? Ahoana izany? Ireo chérie any an-trano tsika miresaka. Tsisy miandry any an-trano zany. Tonga dia teneno amiko fotsiny hoe inona no tianareo atao. Nareo zandry mendrika to dia hoe tsy mamokatra. Aleo rangahy ny olona taranaka. Inona no tsy mampiteny anao? An? Inona no tokony homenao anà? I Andry! Tena mifona chérie a. Nany mba mila taranaka e. Tsisy mifonafona izany. Mendrika. Mendrika. Mendrika.